Eto aminareo indray amin'izao alakamisy faha-10 ny volana mey 2018 izao. Ny ankabeazantsika saika tsy miasa ho an'ny androany fa miala sasatra kely fa zahay ekipan'ny Météo Madagasikara dia eto hatrany 7 andro amin'ny 7 andro hanome fahafampo anareo. Raha jerevantsika aloha ny sary azo avy amin'ny zanabolana dia ala izay malefaka ary somary tsy marin-toerana indraindray no mandrafitra ny toetry ny androntsika eto Madagasikara. Rehefa miteny izay tsy marin-toerana izay dia efa miomana izany ny faritra sasany fa mety hahazo orana na orana tandrifin-drahona ary mety harahi-kotroka mihitsy ary izay. Jerevantsika ny mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso, mahazo Orana malefaka dia malefaka ny any Maroantsetra any vao maraina. Ny eto amin'ny faritry ny afovoan-tany iray manontolo dia misy andian-javona any amin'iny faritr'i Vatovavy Fitovinany iny sy aty amin'ny faritra Atsimo Atsinanana aty dia mahazo orana tandrifin-drahona vao maraina ihany koa. Sisan'izay saika mifandimbindimby eo ny rahona sy ny masoandro. Ho an'ny tolakandro sy ny takariva dia mipoitra tsikelikely indray ny orana tandrifin-drahona mety harahi-kotroka. Mety hahazo an'izany isika eto amin'ny faritra Analamanga, ny ilany atsinanan'ny faritr'i Amoron'i Mania sy Haute Matsiatr'iny ary mipakatra aty amin'ny faritra Atsinanana sy Vatovavy Fitovinany. Ho an'ireo faritra sisa dia saika maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ny vinan'ny maripana, eo amin'ny 13 degré celsius eo ho eo ny ambany indrindra ho an'ny rahampitso any amin'ny renivohitry ny faritr'i Vakinakaratra, ny any amin'ireo morontsiraka kosa aloha. Dia mangatsiatsiaka mahafinaritra fa eo amin'ny 20 hatramin'ny 23 degré celsius eo ny maripana ambany indrindra. Ary ny vinan'ny ambony indrindra indray mananika ny 35 degré celsius izy ho an'ny rahampitso any amin'iny faritr'i Sofia iny, izany hoe any Antsohihy marimarina kokoa sy aty amin'ny Boeny any Mahajanga any, 35 degré celsius. Ndao ary jerena vetivety ny mety ho toetry ny andro any amin'ireto faritra vitsivitsy ivelan'i Madagasikara ireto, ny any Paris sy Johannesburg ary Bangkok dia mahazo rahona kely, lalovan-drahona kely ny lanitra fa avy eo misinda izany, dia ny any Milan any, toraky ny any Maurice, mifandimby ny rahona sy ny masoandro. Mahazo orana tandrifin-drahona ny any Nairobi sy Comores, dia mahazo orana ny any Seychelles fa mibaliaka be ingahy be masoandro any La Réunion. Izay no mamarana ny fandaharantsika, mametraka ny veloma mandra-pitafa indray tompoko lahy sy tompoko vavy.